tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy ho antsika isandry vaky. Tiatsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoirany vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika toa. Fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokotrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Hoy Andriamanitra hoe iantsoa izy ary hoenoiko, ombako amin'ny andro-pahoriana, ahafako omeko voninahitra hovokisako andro sesehena. Salamo fahasivy folo. Amin'ny fofeno fitiavana no iarabagnantsika rehetra izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeon'ny radio fagniry mamintsika ity, izay onjapeo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosezy mamintsika ity. Isaoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ny fampianarana sy toritenin'ny monseigneur archeveka eto amin'ity onjapeon'ny radio fagniry ity. Toloranay fiarabagna manokana antsika EOV jiaby tratran'izao alahady voalohany amin'ny karemy izao amin'ny taona be, koa amin'izao alahady voalohany amin'ny karemy izao dia omena eglizy lohahevitra isika ny hoe te hiavagna amintsika Andriamanitra. Ndeha horenesintsika ireo vakiteny masina rosin'ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy toriteny avy amin'ny monseigneur archeveka ray aman-drenintsika. Boky Genesy. Taorian'ny safidrano Andriamanitra niteny tamin'ny Noe sy ny zanany niaraka taminy nanao hoe: izaho dia hanao fanekem-pihavanana aminareo sy amin'ny taranaka mandimby anareo, amin'ny zava-mananaina rehetra izay eo aminareo, na vorona na biby fiompy sy ny biby ny tany rehetra, hatramin'izay nivoaka avy tao an-tsambo fiara ka hatramin'ny biby rehetra ambonin'ny tany. Manao fanekem-pihavanana aminareo aho. Tsy hisy levon'ny safidrano intsony ny nofo rehetra, ary tsy hisy safidrano handringana ny tany intsony. De hoy Andriamanitra, ity no famantarana ny fanekena nataoko ho amiko sy ho aminareo mba amin'ny zava-mananaina rehetra izay ao aminareo amin'ny taranaka ho avy rehetra. Nataoko eo amin'ny rahona ny avako ka ho tonga famantarana ny fanekena amiko sy amin'ny tany. Ka rehefa ampiangona rano ambonin'ny tany aho, dia hiseho eo amin'ny rahona ny avana, ka ho tsarovako ny fanekena misy amiko sy aminareo mba amin'ny zava-mananaina rehetra, ny nofo rehetra, ka dia tsy hisy rano hanjary safidrano mandringana ny nofo rehetra intsony. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra.
Vakteny masiny faharoa, taratasy voalohany ny masinday pera apostoly nalegna ao amin'ny toko fahatelo. Ry kristianina havagna, na i Kristy aza niaritra fahafatesagna indray mandeha noho ny hotantsika, dia izy marina ho an'ny tsy marigny, mba hanolorany antsika amin'Andriamanitra, ka novonoina tamin'ny nofo izy, fa novelomina tamin'ny fagnahy. Ary tamin'io fagnahy io ihany koa, no nandehanany nitoriteny tamin'ireo fagnahy tao an-tranomaiziny, dia ireo fagnahy tsy nino fahiny, fony ny andry ny faharompon'Andriamanitra tamin'ny andry Noe, mandritra ny nandrafetina ny sambo fiara, izay nampidirigny olono vitsivitsy, dia valomonja, sy namonjena azy ireo tamin'ny safidrano, ary amin'ny rano ihany koa ankehitriny, dia amin'ny batemy, izay tena ny hotandindona io, sy tsy fagnadiovagna ny lotony vatagna, fa fangatahana fo tsara amin'Andriamanitra, no amonjenanareo noho ny tsanganan'i Jesosy Kristy ho velogna, dia ilay nandevogna ny fahafatesagna, mba hahatonga antsika ho mpandova ny fiainagna mandrakizay, ary efa lasa an'andanitra mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra, ekeny anjely sy ny fahefagna ary ny hery. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Ny
Iomba tsika mianakavy ny tompo, ho tanteraka tokoa ne izany. Evanjely masiny no soratan'ny Masinday Marika, voninahitra ny anao ry tompo. Nalaigny tamin'ny toko voalohany. Tamin'ny izegny andro zegny, i Jesoa dia nientin'ny fagnahy ho any an'efitry, ka nitoetra tany efapolo andro, dia nalainy satana fagnahy sy niarany toetra tamin'ny bibidia, ary ny anjely nanompo azy. Rehefa natao an-tranomezigny i Joany, dia nankany Galilea i Jesoa, nitory ny evanjely ny fanjakan'Andriamanitra ka nagnano hoe, tonga ny fotoagna, ary efa nkaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ianareo, ary minoa ny evanjely. Izany ary ny tenin'ny tompo, derany ho anao ry Kristy. Ry kristiana ava malala, amin'izao alahady voalohan'ny karemy izao dia satry ny eglizy sahady ho sapasika amin'ny alalan'ireo vakiteny, fa izao fizorasika makany amin'ny paka mandritra ny efapolo andro izao no iezahasika ary miala amin'ny fiainana sy zarizary izay mandrendrika asika amin'ny fahotana, ka hitondrasika kosa amin'ny fiainam-baovao amin'ny paka, ka anaovantsika depara vaovao, fiangana vaovao, ka tonga sika ho EOV misionera vita batemy, ka iraina ho tabernakla vaovao, izarany famindrapon'Andriamanitra ho mpamafy fiadanana sy fanantenana. Raha miara-maty amin'i Kristy tokoa isika araka ny averimberintsika, dia hiaraka hisangana aminy koa, ady sady dia ny fiainana mahazanak'Andriamanitra ho isika, ka ny fifikirantsika amin'Andriamanitra sy ny fiombonantsika amin'i Kristy no hero antsika miatrika an'ireo sedra maro isan-karazany, miatrika an'ireo fahoriana sy fizaliana, miatrika an'ireo zava-misy manahirana antsika, ary maro ny ohatra azontsika sy modely mety ho tafantsika miatrika an'izany fiainana izany. Fa sara asongadina eto araka ny nanoloran'ny papa azy i Masinday Josefa, lay lehilahy marina sy tia vavaka ary mpiasa mpamelona sy mikolokolo ny fianakaviany. Mila ray izao andro sika izao ny papa, mila baba izao andro sika izao, ka azo lazaina fa ilay ray mpitaizan'i Jesoa, ilay ray mpiaro ny eglizy eratany, dia tena modely atolotra ho asika tokoa, satria olomarina ty vavaka toteny i Masinday Josefa, ka hitarika sika tokoa amin'ny lalana mitondra amin'ny soatoavina izay efa potika amin'izao fotoana izao. Sinona moa izay soatoavina izay? Fa lay fiavanana amin'ny zavaboary, lay fiavanana amin'ny fiarahamonina, amin'ny fiarahamonina misy asika, lay fiavanana amin'ny Andriamanitra ray. Ka raha miezaka tokoa isika miala amin'ireny fiainana manapotika an'ireny sotoiavina ireny, dia miditra amin'ny tena fiadanana, ary izay natao hoe paka ho antsika. Ary sy Masinday Josefa ihany no modely ho antsika, fa ao ireo olo-masina sy olo-sambatra malagasy, ao i Victoire Somanarivo olo-sambatra renim-pianakaviana, ao ihany koa Lucien Botovasoa raim-pianakaviana. Ireny rehetra ireny dia baba, izany hoe olona ray aman-dreny, toteny olo-marina, tia vavaka ary miasa mamelombelona ny fianakaviana. Raha mijery ny tantaram-piainan'ny Lucien Botovasoa tokoa isika, izy dia maty martiry, nizoro tamin'ny finoana, vanim-potoana sarotra tahaka izao iainantsika izao koa noho ny iainany, ka
aoka ary sika akazo modely fantasika izy lehilahy marina raha be fihavanana no fiantson'olona azy, olona tia vavaka izy, aisika ny fiainany ka aoka horaisika ho modely izy rehefa nibebaka i Lucien Botovasoa ka nametraka an'i Jesoa ho ivom-piainana sy eo anivon'ny fiainany dia ka nahavita nanao fifadekanina nentiny anamasinana ny fiainany, zany hoe nametraka an'Andriamanitra ho eo anivon'izay fiainana izay dia niova tokoa io fiainana io ary nasahany laza azy izy fefa tara izao. Ary izay koa no mampasiahy asika ny lohateny napetraka asika amin'ny taratasy pastoraly soa efa tara re hoy ny Papa, sy misaraka taminy ny fiainana fisimbinana, sy misaraka amin'ny fiainany ny Lucien Botovasoa olo sambatra izay fiainana fisimbinana ny hafa amin'ny alalan'ny fanaovana ny asa fiantrana vokatry ny fitiavanamana. Ireo rahateo ny fototra manambara ny fivebana sy ny toe-piainana vaovao ary ny fitondratena mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ka miroso amin'ny fiombonana amin'i Jesoa. Ry kristianina avy any malala, amin'ny evanjely androany tokoa dia manambara fanentanin'ny fanahy masina tany an'efitra i Jesoa ary nalaina fanahy, nalain'ny satana fanahy tany an'efitra i Jesoa. Midika inona ho antsika ary izay evanjely natolotry ny eglizy amin'izao alahady voalohan'ny karemy izao? Fantatra sika fa ny tany efitra de toerana foana tanteraka, tany karakaina, tsy misy zava-maniry, tsy misy olona mipetraka ka mampavozo, mampatahotra. Raha tozo fiainana sarotra isika ary matetika amin'ny fotoana sarotra iainantsika izao de tratra ny fakapanahy ary mitovy amin'ny hoe tany anefitra, zany hoe voailikilika isika sy eo anivon'ny tena fiainana, sy mahita fivelarana, sy mahita ny marina, indrindra amin'ireo manodidina asika. Ka izay indrindra mifanaraka sara mira amin'izao fiozava-misy iainantsika izao vanim-potoanan'ny krizy. Azo lazaina zany fa ny efitra dia vanim-potoana etrehana krizy karakaina, sy hitantsika izay aleha, sy misy sy mikiky fa indrindra aza na ny eo fianakaviana dia maro no milaza zavatra manahirana ary azo lazaina fa ny fianakaviana ihany koa ny tena mitondra fahaisana ho isika. Izy ny victime voalohany, maro ny very fanahy mbola velona ankehitriny ary zay natao hoe efitra tany karakaina sy hita mangirana. Ny ao anetitsika koa dia azo lazaina ho tany efitra maina, tany milevin-drano hoy ny fiteny anesimy amin'izao kere izao, raha sy misy ny fitiavana isony dia tena tany milevin-drano ny fiainantsika. Ary izay indrindra rehefa karakaina toy izao dia very fanantenana, very fanahy mbola velona ho isika. Ka izay indrindra ho an'izao tontolo izao no etrehana an'izay, fa isika kosa dia manana ny Kristy ilay omaly anio ary mandrakizay sy miova ka feno fanantenana isika. Ary zay no antony mahatonga ny Papa amin'ny hafatra amin'ny karemy izao ny fanantenana raha ny velona ho izy, ary sy iza io fanantenana io fa i Kristy ho izy. Ka izay indrindra fampianarana sara ho asika io fakapanahy nanjoan'i Jesoa io. Mampianatra asika Jesoa ny anyity ao amin'ny evanjely, resika fa miara-mitoetra tamin'ny bibilava izy ary niatrika ny zavatra mafy tany karakaina. Ka aoka ho sapatsika mba ho vonina isika hiatrika an'izany koa, ka raha miaraka amin'ny Kristy isika hiala mitoetra rasy fahiny izay manapotika asika, manapotika ny fihavanana fototra telo isika ka miditra amin'ny fiainam-baovao, anao depar vaovao vokatry ny fivampenitra mahery vaika, dia aoka ho fantatra asika
tahaka ny asehon'i Jesoa amin'ny evanjely fa ny fametrahana ny tenin'Andriamanitra no lalana hafahasika miatrika an'ireo fakapanahy ka hafahatsika miroso amin'ny lalana tena izy ary siza moa ny tenin'Andriamanitra fa i Jesoa. Ka izay indrindra ny bokyny Genesy amin'ny vakiteny voalohany, na de potika aza tratry ny safidrano ny fiainasika olombelona, dia eo anivosika mandrakariva ny famindrapon'Andriamanitra. Ka io famindrapon'Andriamanitra io ny fanantenana rano velona ka mahatonga ny fanekenam-pihavanana zay tanteraka tamin'ny Nohe. Hoy indrindra Andriamanitra: izaho dia anao fanekem-pihavanana aminareo sy amin'ny taranaka mandimby anareo, amin'ny zava-mananaina rehetra zay eo aminareo, na vorona na biby fiompy sy ny biby ny tany rehetra, hatramin'izay nivoaka avy tao ny samy fiaraka hatramin'ny biby rehetra ambonin'ny tany. Manao fanekem-pihavanana aminareo aho, tsy isy levy ny safidrano intsony ny nofo rehetra, ary tsy isy safidrano andringana ny tany intsony. Fantatsika fa fatandindin'i Jesoa ny fanekem-pihavanana nataon'Andriamanitra tamin'ny Nohe, ary fantatrantsika fa teny efa safitra ny fahasairanana isika izao, ary de efa tany hevitra ho isika ny fiainasika manana fanantenana nefa isika izay ny fototra ny maha kristianina asika, ary manana ranony velona. Ka mipololohitra mandrakariva izay fanantenana ao amisika zay, avy ao no misimboka ny aim-baovao, ary de efa nampanantena antsika ny paka izay fandresen'ny Kristy ny rasy izany rehetra izany, ary izay no ankalazay sika amin'ny paka. Ary araka nylazay sika teo, io indrindra ny afatry ny papa amin'izao karemy izao izay efa nisoritantsika fa efa ao anatin'ny afatra pastoraly, fa hoe olom-pinoana, olom-pitiavana, olo ny fanantenana isika, ka sy horendrika na mafy azan'ny safidranony korontana voarosy, na de mafy azan'ny fiainana any anefitra tsy izay ny tanjona, na de misy azan'ny safidrano mitady anapotika ny zava-dehetra, na de eo aza ity korontana voarosy ity sy reo isika ny teny farany. I Jesoa tenin'Andriamanitra, tompony teny farany, izy no alfa sy omega. Io indrindra ny resika ao amin'ny evanjely: Andriamanitra sy mamela sika fa tiany isika voahavitra. Izany koa nantenaisika araka ny ambarany masinday Piera amin'ny vaky teny faharoa: na Kristy aza ny aritra fahafatesana indray mandeha no ny ataotsika, de izy marina ho an'ny sy marina mba anolorany antsika amin'Andriamanitra, ka novonoina tamin'ny nofo izy fa novelomina tamin'ny fanahy. Io ny afatry masinday Piera ao amin'ny vaky teny faharoa, ka tena manambara fanantenana, ka mitondra sika ny fanekem-pihavanana vaovao, manambara ny fiekem-pinoantsika, matoky isika fa nandresy ny rasy Jesoa, ka raha miombina aminysika dia andresy koa. Mbola manamafy zany araka ny voalazantsika teo ny evanjely: i Jesoa niaritra ny fakapanahy maro isan-karazany, manambara fa ady sady dia ny fiainana. Fa raha miaraka amin'i Jesoa isika dia hotody amin'ny fiainam-baovao, ary zay nataosika hoe depart vaovao, zany hoe dia vaovao ady mitondra amin'ny depart vaovao, ka sy ny rasy no andresy, fa isika miaraka amin'i Kristy andresy ny rasy. Ny ady nitrehan'i Jesoa tany an'efitra dia manambara an'izay fandresena izay, sy mitovy amin'ny tantarany evanjely hafa no nataon'ny masinday Marka sy niditra amin'ny antsipiriana izy fa novitiny. De hoy izy hoe: i Jesoa de nentin'ny fanahy ho any anefitra, ka nitoetra tany 40 andro, de nalain'ny satana fanahy sy niara-ny toetra tamin'ny biby dia, ary ny anjely nanompo azy. Ary rehefa natao an-tranomaizina izy hoany, de nakany Galilea Jesoa nitory ny evanjely ny fanjakan'Andriamanitra ka nanao hoe: tonga ny fotoana ary efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibebà ianareo ary minoa ny evanjely.
nalaina fanahy tao anefitra Jesoa, nandresy ny fakapanahy ary dia miditra amin'ny fiainam-baovao. Ka izay koa no tiany eglizy ho sapasika amin'izao karemizao. Miantso asika tokoa ibebaka sy hino ny evanjely iny eglizy ny tenin'Andriamanitra, ka aoka ary hoararontsika izao fotoana izao. Ary araka ny averimberisika matetika, izao ny fotoana sara, efa akaiky tokoa eo anivosika ny fanjakan'Andriamanitra ao amposika ao izy. Ka ny anjarasika zany de manesotra ireo zay miakombre izay fanjakan'Andriamanitra izay, zay mandrakotra n'izay fanjakan'Andriamanitra izay, zay tady anapotika ny fanjakan'Andriamanitra, zany hoe mampiditra sika amin'ny fanekem-pihavanana vaovao araka ny voalaza sika teo, fanekem-pihavanana vaovao, ka hitondra sika fifandraisana vaovao amin'ny zavaboary, hitondra antsika amin'ny fifandraisana vaovao amin'ny fiarahamonina misy asika, ka hampanjaka ny rariny sy ny hisiny sy ny fifankatiavana isika, ka hifampisimbana tokoa, hifanasoa, hikasaka ny soa iombonana, ka mitondra amin'izay fivelarany maholona manontolo sy ny olon-drehetra. Ka rehefa misy izay fivelarana izay, dia fanekem-pihavanana mazava ho azy mitoetra ao amin'ny fifandraisana vaovao amin'Andriamanitra, ka nomezasika voninahitra azy amin'ny ataosika rehetrarehetra. Ry Jesoa Tompo, ampio izahay sy atahotra sy avozo hiditra amin'izany fiainana izay ampiovana izay, ka na dia hoentiny fanahy masina any an'efitra tahaka an'i Jesoa izahay, sy ny efitra no atahoranay, fa ny fakapanahy matoky ary izahay fa afaka andresy an'izany fakapanahy izany, ka hanao depart vaovao amin'ny ka iroso amin'ny fampizoroana ny eglizy olona velona, ka zary génération mpanorina tokoa sy izahay anorina ny fanjakan'Andriamanitra, ka akatahaka ny Lucien Boutifasoa, akatahaka ny Victoire Rasomanarivo, engany izahay araka ny fampianarana teo mba hiroso amin'ny tena maha-kristianina anay, anararoatra izao vanim-potoana izao tokoa, anararoatra izao karemy izao, mba nahoezaka satria efa nanome ohatra velona ho anay i Masinday Josefa, ilay lehilahy marina tia vavaka, miasa mamelona ny ankohonany, mamelona ny fianakaviany. Engany izahay hiala amin'ireny tabataba manapotika ny fiainana ireny, ka iroso amin'ny fiainana mahazanak'Andriamanitra anay. Masiny Marie, Masinday Josefa, mivavao anay mba hametraka ny Jesoa eo anivon'ny fiainanay sy eo anivon'ny fiainanay izahay, ka zary eglizy olona velona, misionera vita batemy ka iraina ho tabernakla velona eo anivon'ny fiarahamonina, zay mangitahita lay rano velona de sinina fa ny fanantenana hoentinao eo anivonay fandrindra amin'izao paka izao. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy ho antsika isandry vaky. Tsy atsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noi
fa olo raika tokoatra ny isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandron'ny tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.